Alatsinainy faharoa amby folo ny volana aogositra taona 2024 ampifaliana tomboky lasy tomboky vavy notidiany sampana fampalambavao ny tokantrano amin'ity alina ity manasanao ampananjana tsy saraka aminay hatramin'ny farany vavao ny politika avy hatrany nikafatsika ny fampalambavao amin'ity alina ity ny sokatra androany ny fivoriana tsara-potoana natria ny parlementaire rotonta dia ny solombavambahoaka sy ny senatera ny filakevitry ny gouvernemanta moa no nyantso azy ireo anao izany mba handinika ireo tolo-dalàna heverin'izy ireo laharam-pameana isan'izany ny tolo-dalàna mahakasika ny lalàna ny fehezana ny antoko-panohitra eo koa ny mahakasika ny fitantanana ny orinasa jirama sy ny fiatrana ny fifidianana ben'ny tanàna ho an'ireo solombavambahoaka manokana dia hodiniana anatin'ny fivoriana tsara-potoana faharoa ataon'izy ireo ity ny mahakasika ny fitsipika anatiny ifeny solombavambahoaka tsy mihoatra ny 12 andro moa izao fivoriana izao raha ny fantatra tamin'ity androany ity dia adoption de l'ordre du jour no nataon'ny parlementaire rotonta Mizany amin'izay vaovao politika izay hatrany tsy nanamboly ny mahakasika ny tolo-dalàna mifehy ny fanoherana sy ny antoko-panohitra ho an'ny solombavambahoaka iray iny anivon'ny vondrona parlementaire ny vondrona parlementaire tim araka ny fanambarana nataon'izy ireo androany nambarana tamin'izany fa andiny maro no mifanipaka amin'ny voalazan'ny volavolan-dalàna izay asipantsina erandrianantelana no mitatitra ny antsipiriany Ankoatra ilay volavolan-dalàna nasipantsina laharana 1.12 tsipika aotra 3.10 mifehy fanoherana sy ny antoko-panohitra dia misy ihany koa ny karazana tolo-dalàna hoentin'ireo solombavambahoaka momba izay fanoherana izay isan'izany ny tolo-dalàna iray hoentin'ny solombavambahoaka iray avy eo anivon'ny vondrona parlementaire IRD izay nambara ny vondrona parlementaire tim fa mbola ifampirany eo anivon'ny antoko misy azy ireo ny momba izany ny parlementaire tiako Madagasikara dia natsapa fa samy hafa tanteraka ny lalàna 1.12 tsipika aotra 3.10 mifeny mpanohitra sy ty proposition de loi izay natolotry ny député Razafy Tsandraofa Brunel ity satria ty farany dia mikasika manokana ny fanoherana eo anivon'ny antenimieram-pirenena fotsiny ihany noho izany dia mbola ivory araka amin'ny bureau politika izay parlementaire tiako Madagasikara vao aneo ny hevitray ny lalàna izay atolotra eto moa amin'ity fivoriana ity dia ao ny PGE ao ny lalàna momba ny fanoherana ary ao ny règlement intérieur eo anivon'ny antenimieram-pirenena ankilan'izay dia manaja hatrany ny demokrasia ny solombavambahoaka IRD amin'ny fandinihana ireo karazana lalàna samihafa andalo ny anivon'ny antenimieram-pirenena ary ametraka ho ambony ny tombotsoam-pirenena amin'ny fandaniana ireo lalàna samihafa ireo. Anaty isan'ny volavolan-dalàna izay hodiniana eto moa zany dia ny volavolan-dalàna mahakasika ny mpanohitra zany. Rahantsika malala tsara zany fa i Madagasikara dia firenena demokratika ary zahay ataon'ny antenimieram-pirenena ihany koa dia manaja izay demokrasia izay efa nahitana taratra sahady izany demokrasia izany teo amin'ny fifidianana ny bureau maharitra izay nahitana ary ny safidianana amin'ny fomba malalaka ary amin'ny fomba demokratika ireo antoko-panohitra izay nahazo toerana ao amin'ny vaomera maharitra amiko zany dia efa voahaja zany atao hoe demokrasia zany ary ny fandinihana sahady izany volavolan-dalàna mahakasika ny antoko-panohitra zany dia mbola anatisany fanajana ihany koa izany demokrasia zany ka dia mino sy manantena izahay fa hanome vokatra izay tokony mety amin'izany mahafirenena mahatandalàna antsika zany izay vokatra iseho ao amin'ny fandinihana izay ny volavolan-dalàna mahakasika ny antoko-panohitra zay. Lafim-baovao fa tanteraka kosa indray notoriny trano fiatohana mamaty eny anivon'ny polisy misahana ny raharano fifamoivoizana na ny commissariat central ireo mpitarika ny hetsiky ny mpitatitra roa Ramatoa Clémence Rarinirina filohan'ny FTR sy filohan'ny UCTS Andriamatoa Fidy malonjany lilaza ny fikambanan'ny mpitatitra fa nisy ny tsindry azolena satria raha tsy mbola nanomboka akory ny fanadihadiana tamin'ny fitoriana nataon'izy ireo volana vitsy ny an'ity trano fiatohana ity kosa avy nametraka fitoriana avy dia nisy fampiatsona tsorokatoromanga sy fanorazana rakoto no mitatitra ny antsipiriany makasika izay.
Napetsona tety amin'ny polisy misahana ny fitanterana tety amin'ny komisaria central androany irah matoky Clémence Sarary Nirina filohan'ny fikambanana mpitondra taxi eto Andrenivohitra sy Andriamatoa Fidy filohan'ny coopérative mpitanterana mampitohy an'ny Renivohitra amin'ny faritra manodidina izay roa tamin'ireo mpitarika ny hetsiky ny mpitatitra. Antony ny fitorian'ny trano fiatoana mama azy ireo izay mbola tsy fantatra mazava moa ny votoatiny izany fitoriana izany. Ho an'ny fikambanany mpitatitra tsy indry azo lena izao mitranga izao satria raha mbola tsy nanomboka akory ny fanadihadiana mahakasika ny fitoriana napetraka izy ireo volana vitsy zay ny an'ity trano fiatoana ity kosa raha vao nipetraka ny fitoriana avy dia nisy ny fampiatsoana. Zavatra misy moa zany ampahafantarina antsika mpanao gazety zay aloha teny voalohany ho teneninay dia hoe malahelo izay satria ny antony dia tsotra. Ny zavatra misy tao amin'ny mama io fantatritsika tsara fa nisy mipirofy efa nentinay ho teo anatrihanareo mpanao gazety ary efa nisy mihitsy aza ny mpiasan'ny mama izay nijoro nanamarina ny zavatra voalazanay hoe marina avokoa ny voalazanay mpitatitra mahakasika ny zava-misy ao amin'ny mama. Dia malahelo izay hoy aho teo aminareo satria izay dia nametraka fitoriana. Ny fitoriana napetrakay dia voalohany aloha teny amin'ny Bianco, faharoa teny amin'ny pôle anticorruption, fahatelo amin'ny ministera misahana ny fitantanam-bola sy ny toe-karena ary ny teti-bola, ary fahaefatra dia any amin'ny gendarmerie ao amin'ny brigade spéciale. Na ny anarany ara dia ohatrany hoe manome toky fa hitrandraka ny tena fahamarinana. Zavatra misy ny fitoriana rehetra izay napetrakay tsy niavancé d'un iota, zany hoe tsy nanomboka akory hatramin'izao tsika miteny izao, tsy nanomboka akory ny fitoriana izay napetrakay. Zay dia miteny matoa zao zavatra zao misy tsindry vola any, misy kitrano an-trano any, misy resaka hoe mahafatatr'olona any. Zay aloha tsy mahafantatra nizaniza angamba dia atao an'izao ve zany zay mahatoky ny lalàna. Zao ny anaovana anay, taritina ty, toriana ty, rehefa avy eo gadraina ary. Lafomba vao ny fampianarana kosa indray efa misady ireo sekoly tsy miankina mamarina ny taom-pianarana amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny famampifaliana ny mpianatra sy ny mpiasa rehetra no anamariana izany. Tsy adino koa ny fanomezana tsodrano ireo mpianatra hiatrika ny fanadina mpanjakana. Ny andindiny tateriny Tompitiana Sara. Mifanandrify amin'ny famaranana ny taom-pianarana trandry ny fety-tsekoly ho an'ity sekoly iray tsy miankina eto Andrenivohitra ity. Ao anatin'izany ny famalifaliana ny ankizy sy ny mpanabe fa indrindra ihany koa ny fanomezana tsodrano ho an'ireo mpianatra hiatrika ny fanadina mpanjakana. Isaky ny farany taona zay alohan'ny andehanany ankizy hiatrika ny fanadina mpanjakana ny zandriny indrindra ny septième dia manao lanonana ohatr'izao zay fanaovam-belomandry zareo. Ny atao veloma ny 3e, 7e terminal satria ireo ankizy ireo misy tsy mively eto amin'ny sekoly rehefa hoe afaka 6e any amin'ny fanjakana na afaka secondaire amin'ny fanjakana. Ny terminal moa dia irarina hoe ho afaka soma tsara dia miala tanteraka eto amin'ny sekoly. Dia eo amin'ny terminal ny ankizy famaranana rehefa ohatr'izao dia efa ampimoanina hoe zay mahazo mention dia manana fahafahana aka permis B na hianatra informatika na zavatra hafa mifandraika amin'ny fiainana. Amin'ny maha-sekoly tsy miankina ny fianarana dia mamelo tena amin'ny sara-pianarana alohan'ny mpianatra ny fihodonany aseto. Isan'ireo angarana manokana kosa ireo ankizy hiatrika ny fanadina mpanjakana amin'ny fitakinan'ny sara-pianarana satria misy ny fifanarahana manokana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny sekoly ho an'ireo ray aman-dreny sedra fahasahiranana ka tsy mahaloa ny sara-pianarana araka ny daty tokony hanaovana izany. Tena mieritreritra ny olona hoe sekoly fitadiavam-bola tena mahomby tsy izay anefa fa sekoly zany tena hoe fahavononana ameze fara herinao ho an'ny taranaka dia na inona miseho eo dia mandrindra ny ao amin'ny mpitantana mba hahafahan'ilay sekoly andeha. Raha ohatra hoe jerena ny fidiram-bola ny sekoly tsy mahasahana ny volalany matetika satria ny ray aman-dreny tsy manam-bola dia miala eny tena ny zanany. Ny efatrano nefa tsy maintsy aloha karama mpampianatra tsy maintsy efaina satria ireo mpampianatra ireo no manabe ao. Dia ny sekoly laprima manokana manao fanarahana amin'ny ray aman-dreny ho an'ireo sahirana mandotsy kelikely sara-pianarana mandrapatabitry ny taona. Efa voasoratra ao anatin'ny carnet mantsy ny vola rehetra mandritry ny taona
dia efa fantatry mahay aman-dreny tokotokony zao vola omaniny ho an'ny zaza ray a mandra-batapitry ny taona dia efa azo miametsikelikely dia koa ilay fitsindrovana hoe ny maro mpiray-tam-po mahazo fiainana amin'ny salam-pianarana ary ny mihoatry ny efatra dia tsy mandao mihitsy ilay zaza fahadimy mba hifampitsindrovana zany le izy. Mijany eo amin'izay vaovaon'ny fampianarana izay hatrany ambany ny tapavitry ny mpianatra sy ny notin'ireo ankizy hanala fanadinana CEPE eny anivon'ny boriboritany fahatelo araka ny vokatry ny examen blanc nataon'izy ireo manoloan'izany indrindra dia tonga nanolotra vatsy sy toanaina ho an'ireo ankizy hanala fanadinana ny solombavam-bahoaka aina rafiny manantsolo ny teny an-toerana natao indrindra ho fanohanana sy mba ampavitrika azy anatanteraka ny fanadinana. Tsorakotaromanga sy fanodrazana Trakoto. Mpianatra nala fanadinana CEPE eny anivon'ny EPP 12 ao amin'ny boriboritany fahatelo no nomeny solombavam-bahoaka eny an-toerana aina rafeny manatsotoanaina mba ampavitrika azy hianatra mandritra izao fotoana fohy tsy hatongava ny fanadinana izao. Tsikaritra mantsy fa ambany ny tapavitrihan'ireo ankizy anala fanadinana nandritra ny examen blanc izay no tanterahana ary hita ihany koa fa nihidina ny faripahaizan'izy ireo. Antony nanaovana izao etsika toanaina izao izay ho tontosaina isaky ny talata sy zoma eny anivon'ny EPP ao amin'ny boriboritany fahatelo. Letsika androany dia toanaina zany hoe misy zany fitarainana tamin'ireo EPP teto amin'ny boriboritany fahatelo ny EPP 12 momba ny résultat ny examen blanc ny CEPE zay tena ambany dia ambany zany tapavitrihan'ny ankizy sy ihany koa ambany dia ambany ny noty teto amin'ny boriboritany fahatelo tena hoe 12% ny taux de réussite zany teto amin'ny boriboritany fahatelo ary hita mihitsy ny hoe ambany le izy dia nahaino an'izay ny tenako efa misy moa zany ny tetsikasa zany hoe projet toanaina io zay efa nieritreretina efa ely izy io dia androany zany misy atarana azy ho an'ny classe de 7e rehetra eto amin'ny boriboritany fahatelo ny anaovana anazy dia natao karazana grand goûter zany izy io ho an'ny mpianatra classe de 7e dia tsy janona amin'io ihany ny esika toanaina zay ataonay satria anisany ihany koa tafiditra anaty ny velirano ny flou zany ny hoe sakafo ho an'ny rehetra dia ny sakafo ihany raha fantatritsika dia ny sakafo zany tena hoe toanaina mba ahafahan'ireo zaza ireo zany avitrika andeha any ampianarana hianatra anatanteraka ny fanadinana ihany koa dia izay zany nahatonga an'ilay etsika androany. Indroa isan-kerinandro zany hatramin'ny examen ny 27 août dia indroa isan-kerinandro no atao le etsika an-talata sy ny zoma. Tsy janona amin'izao ihany ny etsika toanaina raha ny fanazavana fa ezaina ny itohizany hatrany. Hatreto aloha zany satria tena ireo zany nahitana tapavitriana ambany ireo zany aloha no toanana amin'ity indray mitorakity fa mbola itony etsika ho avy teo misy tetikasa maro anatin'ny toanaina io zany zay ijerevana manokana ihany koa ny klasy rehetra na hatrany amin'ny CEG ihany koa zany reo anala fanadinana classe de 3e. Androany tetsy amin'ny EPP Avaradomo no nisantarana voalohany izao etsika toanaina izao. Vaovaon'ny fanatanjahantena tsy misy firenena mandroso raha tsy manome toerana ho an'ny tanora ao aminy. Marefo amin'ny lafiny maro ny tanora malagasy antony mahatonga ny firenentsika tsy mbola afaka ao anatin'ny fantrana. Ireo tanora tokony anomeana ho an'ny fampandrosoana indray no lasa vesatra ho ireo tompon'andraikitra samihafa nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tanora izay natao tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy fanatanjahantena Mahamasina androany vaindohan-draran'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny amerenana indray ny fanomezan-danja ho an'ny tanora. Erandrianantenena. Fantatra nandritra ity fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora ity fa marefo ny tanora malagasy eo amin'ny sehatra maro samihafa. Araka ny fanisana farana nataon'ny Instat dia tanora avokoa ny antsasaky ny malagasy. Isan'ny manao ny fanadihadiana manokana mahakasika ny tanora ihany koa ny eo anivon'ny UNFPA sampandraraha iray eo anivon'ny firenena mikambana nambaran'izy ireo fa misedra olana ny tanora izay lasa vesatra ho an'ny fampandrosoana.
Cette grande majorité de la population fait malheureusement face à de nombreuses difficultés, tant sociales qu'économiques, aboutissant malheureusement à des situations alarmantes, particulièrement en matière de santé, d'éducation et d'insertion économique. En matière de santé, les adolescentes s'exposent aux risques liés aux grossesses précoces, car selon l'enquête par grappe à indicateurs multiples, en abréviation MIX, à Madagascar, 40% des filles malgaches sont mariées avant l'âge de 18 ans, bien que la loi l'interdise depuis 2007. Cette prévalence des mariages précoces engendre des conséquences graves tant au niveau individuel, social qu'économique. Le taux de fécondité des jeunes filles de 15 ans à 19 ans reste encore élevé, à hauteur de 151 pour 1000. Les grossesses des jeunes filles contribuent fortement au niveau du ratio de la mortalité maternelle qui est de 426 pour 100 000 naissances vivantes, soit malheureusement 10 femmes qui meurent encore par jour. En matière d'éducation, malgré l'amélioration des taux de scolarisation, nombreux sont les jeunes qui ne parviennent pas à compléter une éducation de qualité. Un enfant sur 4, de 6 à 10 ans, est déscolarisé. Le taux de fréquentation au collège est de 27%, avec des inégalités importantes. Le taux de fréquentation au lycée est de 13%, toujours avec autant de disparités. Enfin, les jeunes sont les plus vulnérables en matière d'emploi, car ils sont aux côtés des femmes les premiers frappés par la crise de l'emploi et le sous-emploi. Ny tanora no manapa-kevitra mahakasika ny fiainany. Mila resy lahatra aloha ny tanora fa eo am-pelatanan'izy ireo ny hoavin'ny firenena. Ny fahavononana sy ny finiavana ananan'izy ireo indray no mila fanohanana avy amin'ny sehatra maro lafy miainga avy eo anivon'ny tokantrano hatrany amin'ny fitondram-panjakana araka ny nambaran'ny ministry ny fanabeazana, ny fampianarana teknika sy ny fampifanana arak'asa. Tokony tanora mpamorona asa no volavolaina fa tsy tanora mpitady asa fotsiny ihany. Izany hoe tanora manana fari-panabeazana ampy izay isan'ny tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamehana fitondram-panjakana ankehitriny, hoy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Manana anjara toera goavana ny fanabeazana ny zatovolahy sy ny vavy ary tompon'andraikitra avokoa isika rehetra, na isika ray aman-dreny, na isika mpanabe, na isika fiangonana, na isika fikambanana, ny mpiara-miombinatoka ary indrindra ny fanjakana. Rehefa ireo rehetra ireo no miara-misalahy dia azo lazaina fa feno ary misy antoka ny fananana tanora vanina, tsara taiza, manam-pahaizana ary tompon'andraikitra ho an'ny firenena. Izany indrindra ny mahatonga ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena mirona misimisy kokoa ho amin'ny fanampiana ny tanora ahita asa sy fanampiana ny tanora amin'ny fandrarahana izay mamaly ny velerany fa enina nataony filohan'ny repoblika dia ny hoe asa mendry ho an'ny rehetra. Mitrandraka ny talentany tanora, manosika azy ireo amin'ny fampiofanana ahatonga azy ho mpandrara matianina. Ny programa fiharina izay isorana manokana ny filohan'ny repoblika dia manome sehatra amin'ny famatsiam-bola isan-karazany ho an'ny tetikasany tanora. Tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina no nankalazana ity andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora ity. Tanora sy mpianatra avy amin'ny lafivalin'ny nosy no nanafana ny hetsika teny an-toerana, nampiseho ireo hay ara-kolotsaina isam-paritra. Nisy ihany koa ny hetsika fampiratiana natao ho an'ny tanora mpandrara sy ny manana tetikasa ary ireo sampandrara samihafa mpiay ny tanora.
ao anatin'izay lafim-baovao fampiroboroboana ny tanora izay trandry apetraka eny anivon'ny anteny metra-pireneny ny fikambanan'ny solombavambahoaka tanora paikady iray hoentina manamora ny fifanolozan-kevitra amin'ny tanora malagasy ahafahana mitondra ny etaetan'izy ireo eny anivon'ny fahefana mpanatanteraka araka nambarira ny filohan'ny voamera misahana ny tanora sy ny fanatanjahantena eny anivon'ny anteny metra-pireneny dia rahantsika ny fanampanazavana taraikaraiky ary mba tsy lazaina hoe adiny mihitsy ary izy io teo alohany resaka tanora ankehitriny tena efa manomboka mijery tena mijery zany tanora zany fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny tanora sy fanatanjahantena mientsy federal zany satria izay ny andrasan'ny tanora marobe eto Madagasikara mila jerena amin'ny antsipiriany mahakasika ny tanora satria ny tanora aloatra apetraka tsony ny tanora no avy ty fireneny ty fa ny tanora ny mandray antanana ny firenena manomboka izao zany hoe manome hajana sy lanja bebe kokoa any tanora zany tena afatsika mandrosa ny fotoana izao faharoa amin'ny maha-parlementany tena moa zany dia misombavan'ny vahoaka zany fa isolovavan'ny tanora ihany koa eo ina tokony atao dia izao hoe anangana fikambanan'ny parlementaire tanora izay latsaka 5 taona izay eo tsy mazany zao ny antony dia izao hoe moramora kokoa mifampiresaka rehefa mitovitovy salatona eo amin'ny velona eo zany tanora ka tsy hitako izay maharatra an'izay fa mahatsara ny ezaka atao amin'ny fitondrana zany mba ho tantsoka ho an'ny tanora ampiresaka fanaovana lalàna ihany lafim-baovao hafa-tanteraka kosa indray nahazo prao-vaovao ny komina Sonakambana distrika ny fandriana ny herinandro lasa teo fotodrafitrasa izay mitentina 30 tapitrisa ariary vola avy amin'ny fanjakana madiodio ny fiara-miasa teo amin'ny zanak'ampelezana sy ireo mponina avy ao Sonakambana nafahana nanatanteraka izao asa izao raha ny fanazavana mbola hitomony fiara-miasa ary tanjona apetraka izy ireo ny hanao fitaratra ny komina eo amin'ny lafiny fampandrosoana lanitra Riandrianjavy. Ratsaivina efa taona lasa izay no atafajora ny Sonakambana ho komina ao amin'ny distrika ny fandriana tao anatin'izay fotoana izay betsaka ny fiara-miasa ny mponina sy ny zanak'ampelezana ny toerana isan'izany ny fananganana ny biro ny komina vaovao izay notokanana ny herinandro lasa teo vola mitentina 30 tapitrisa ariary avy amin'ny fanjakana madiodio no nafahana nanangana izao fotodrafitrasa izao. Madagasikara dia matoa andro amin'ny mahasolo tena mpanjakananay dia misokatra izao komina izao maro kosa ny fotodrafitrasa mila renina sy asiana fanatsarana raha ny eo amin'ity komina ity eo ny fanavaozana ny sekoly izay efa tsy manaraka ny fenitra intsony ankoatra izay isan'ny vinany zanak'ampelezana sy ny mponina ny fananganana CSP2 lapan'ny tanora sy ny maro hafa komina isan'ny mamokatra raha Sonakambana tanjona araka izany tetiavana lalam-barotra ahafahana mampandroso azy vinavinaina moa ny avitandro fotodrafitrasa ireo faran'izay aingana raha nambara ny zanak'ampelezana. Sorana PDP ny aben'ny tanàna karakara tontona fotry na masaka izao fahavitany izao trano izao isana mba taratry ny tanàna zany izay zanak'ampelezana zany zao dia efa maromaro tetikasa homanina karakaraina fampandrosoana ny tanàna anisan'izany ny resaka hopitaly ny tsy fandriam-pahalemana ny fahatongavan'ny lycée français eto amin'ny tanàna eto amin'ity tanàna Sonakambana ity zany rehetra zany dia rahana zanak'ampelezana miasa amin'ny mpitondra fanjakana eto an-tanàna izay eritreretina hofitaina ao anatin'ny fotoana fo satria tsy voatery andro izay moa ny tenin'ny président république hoe tsy voatery andro fanjakana foibe foana vao hanao zavatra fa izay vitan'ny tanana anjara-biriky azo entina dia vonona izay zanak'ampelezana mitondra izay anjara-biriky izay ho an'ny komina ary hiezaka izay mba ho fitaratra eto amin'ny distrika fandriana ity komina ity.
eo amin'ny vaovaony sosialy fikambanana iray mpanao asa sosialy no nirotsaka an-dalabe hinanadio ny faritra Nosy sy ny manodidina ny farany herinandro lasa teo fanentanana ny olona tsiraray avy adio ny faritra misy azy mba hisoroana ny aretina sy ny sisa noho ny fiparitany fako sy ny loto tsorokotormanga sy fanondrazana dragoto Menga avy amin'ny finiavany tsiraray hanadio ny faritra manodidina azy no antoko ny fahadiovan'ny tanàna. Antonina risika ity fikambanana mpanao asa soa iray ity hitaona ny mpikambana ao aminy hanadio. Tany amin'iny faritra Anosy Betsena iny moa no nisantaran'izy ireo izany asa fanadiovana izany ny farany herinandro teo, faritra izay tokony adio hatrany satria maro ny olona mifanerasera eny. Ao androany dia hetsika fanadiovana. Fitezana zany natao ety foto mihitsy zao zavatra natao ampianarana ny olona ety fotony satria ratsy ry zareo mihitsy no mandray andraikitra manadio ny toerana manodidina anazy dia tsy ho vita dia tsy fanoliana andraikitra moa zany fa dia nandray andraikitra izay association miaradia plateforme miaradia nanao an'izao fanadiovana zao androany. Tsapanay aloha ny tena marina, tsapanay fa tena ety amin'ny faritra Nosy Be ny tena hitanay hoe maloto. Izay naresy lahatra anay hoe tetiny natao voalohany. Ety koa no misy ny tsena izay tena hivezivezen'ny olona rehetrarehetra eto amin'ny faritra Antananarivo. Iantsenana hividanana sakafo dia maharesy lahatra tenay hoe ndeo atao ety ary ilay fanadiovana. Ohatrandray misy endrika tana maro ka zavatra. Natao ny tena marina aloha androany mbola association anay ireo olona ireo fa tsy endrika tana maro aloha isa association fa mbola ho tonga any amin'ny fanaovana asa tana maro, fanaovana fanadiovana faobe mbola mandeha foana ny karazana asa sosialy maro samihafa. Ankoatra ny hisian'ny fahadiovan'ny tanàna moa dia izao no natao mba hisoroana ny aretina maro samihafa mety ateraky ny loto miparitaka raha ny fanazavana. Ny plateforme miaradia moa zany dia fikambanana aloha ilay izy izay tena tanjonay eo anatin'ilay fikambanana dia ny hoe andao ho modely ho fitaratra ihany koa hitarika ny namana izay anao asa fanadiovana ohatran'izao ary ny zavatra ohatran'izao aloha dia voalohany indrindra izay aloha no manao an'ilay izy hitarisana ny namana fa tsy saina mihitsy aloha ny tena tianay hitarisana ny olona amin'ny kapiteny. Natsampa izay hoe ety Anosy Be izay atao hoe ambom-piaonan'ny tandreny vohatra sy ny tantsaha satria raha misy tantsaha dia ety Anosy Be no hitondrana an'izay vokatra an'izay ka rehefa ety ny ambom-piaonana dia somary maloto rehefa nijerena dia maloto ary izay loto izay dia fantaritsika rehetrarehetra angamba fa hoe miteraka zavatra miteraka aretina maro isan-karazany ka mba tsy isin'izay mba tsy hatongavana amin'izay hoe ndao indray hisoroka amin'ny aretina ohatran'izao na hisoroka aretinan'izao dia alao aloha ilay fako sy ny loto ny sorona. Izay natohizana amin'ny faritra rehetra eto an-drenivohitra moa izao asa fanadiovana izao raha ny fanazavana ny mpitarika ny fikambanana hatrany. Fa ny farany herinandro lasa teo no natokany mpanazava eto Madagasikara nankalazana ny mpanazava day etsika entina hanatrarana indrindra ny vinany scoutisme eto Madagasikara ankoatra ireo etsika fanao toy ny fanatanjahantena sy ny maro hafa isan'ampiavaka izany etsika fanomezan-drano nataon'ireo sampanazokiny ao anatin'ity fikambanana ity fanadiadiana. Tafiditra ao anatin'ny fanabeazana ny mpanazava eto Madagasikara ny famolavolana skoto zazavavy olom-pirenena vanona sy andry ny fianakaviana. Ho fanatrarana izany indrindra no tanjona mandritra ny fankalazana ny tontolo andro ny mpanazava na ny mpanazava day izay ny farany herinandro lasa teo. Etsika maro no nanamariana izany tao ny etsika ara-panatanjahantena samihafa. Anisan'ny novizana nandritra ny mpanazava day ihany koa ny fanatrarana ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy na ny ODD. Dia maneho sy mampiseho hatrany hoe inona ny ao anatin'izany tolotra fanabeazana ataona izany ary le izy moa dia fanabeazana tsy manara-drafitra na tsika hoe éducation non formelle loha hevitra samihafa no hita ary aseho amin'ny alalan'ny lalao satria izahay amin'ny scoutisme dia mampiatra ny lalao ho fomba entina manabe mibe teny ireo ankizy ireo miezaka mamantatra hoe inona ny potentiel ananany inona ny talenta ananany ary mandray andraikitra amin'izany talenta izany. Nasaina ny lalao anaty ekipa izy ireo dia misy hevitra maromaro ohatra hoe fanjarian-tsakafo fanabeazana ho an'ny tontolo iainana fahaiza-mitarika ina koa izy tao ady amin'ny herisetra loha hevitra maromaro izay fandraika amin'ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy satria izahay dia mahatsapa fa manana didy amin'ny fampahafantarana aloha dia amin'ny famporisiana ny ankizy ny tanora andray anjara amin'izany fanatranana ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy.
Isana mpiavaka ny fankalazana tamin'ny taona ity moa ny fanomezan-drano-mamem-pona tetsy amin'ny hopitaly Asiera. Ho an'ny sampana zokony indrindra na atsika hoe afo eny amin'ny folo taona miakatra izy ireo dia miompana bebe koa ary mifandray moa izay amin'ny resatsika teo hoe tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy. Izy ireo zany no tena ataona hoe porotsaka eny amin'ny fiarahamonina. Raha ny androany manokana dia mizara roa ny fandaharam-potoanan'izy ireo ankoatran'ilay fanatanjahantena eto. Misy ireo nanome raha nakatsy amin'ny banque de santé amin'ny Asiera zay satria resy lahatra izahay fa tena hoe izay manome raha manome aina. Dia ny sasany indray lasa any amin'ny hopitaly be felatanana lasa nanao asa soa sy firotsana azy. Dia ny fanadihadiana teo ny ihany koa tomboko lahy sy tomboko vavy no manakatona ny fiarana tamin'ity alina ity mankasitraka fenonao tany tokantrano tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany ary mamy fotoananao raha mipitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko.